Pejin'ny fampianarana kosa maro amin'ireo ray aman-dreny ny mpianatra no misafidy ny ampianatra ny zanany eny anivon'ny CEG taorian'ny fahazahonana ny CPE 6e izany no natao ny ankabeazan'ireo ray aman-dreny dia ny ampianana ny vola mivoaka ny trano amin'izao vanim-potoana efa somary sarotra izao. Tsy vitsy amin'ireo ray aman-dreny no midododo mijery ny valin'ny fanadinana 6e taorian'ny fivoahan'ny valim-panadinana CPE omaly. Ireo ray aman-dreny ny mpianatra ireo izay nisafidy ny ampiditra ny zanak'izy ireo eny anivon'ny sekolim-panjakana toy ny CEG mba analefahana ny fandaniana tao amin'ny zanany. Nahitana taratra izay moa teto amin'ny CEG Analamahitsy, nisy 270 ireo mpiadina nazy ny CPE 6e ary nisy 470 kosa ireo mpiadina izay nahazo CPE tamin'ny taondasaka niverina nanatrika ny fanadinana mba hakana ny 6e ary afaka soma tsara. Misaotra n'Andriamanitra fa dia afaka soma tsara ilay zavikeliko, afaka CPE 6e dia misaotra ny tompo izay fa izy moa navety izy koa nanasoa an'ireo zavikeliko tsy azo teneniko moa dia misaotra ihany. Ampidirina sivira izany efa maka nian'ny ekiziaty ny fitaovana eny tompoko. TMCG ihany Ilo mahatonga an'ilay safidy hoe TMCG izy no ampidirina? satria natatongan'io satria dia tian'ny CG mety neny amin'ny lipa. Efa miomana efa mikarakara hoe afaka izany ka dia mikarakara kely manao an'ilay. Amin'ny voalohan'ny volana septambra ka hatramin'ny 12 volana septambra ho avy izao no andraisan'ny eto anivon'ity sekoly ity ireo olona hisoratra anarana amin'izay fidirana amin'ny kilasy 6e izay. Vola mitetina eo amin'ny 7,000 ariary eo ahitana ny saram-pisoratana anarana, ny fiatohana ny ankizy, ny latsakemboka amin'ny firama ary ny ezaka amin'ny fanamboarana latabatra ho an'ny sekoly no volalohan'ny ray aman-dreny amin'ny fotoana anaovana izany fisoratana anarana izany.